Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programa ambonin'ny tanana, sora-tononina, teboka roa dia midina an-dalana. Mamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio. Na iza na iza tsy maintsy eo ambanin'ny lalàna avokoa. Raha vao afaka io kolikoly io, milamina ny tany sy ny firenena. Kanao misafidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy, f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Ny Malagasy no mandidy, fito novambra, Marc Ravalomanana. Vitantsika io lalana io, haingana be amin'izay tsika mifamezivezy. Ravalomanana, mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Zay mirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. 25. Marc Ravalomanana! Hanome toky ny vahoaka malagasy aho. Ary tena hifanaraka aminy. Fa ireto zavatra ireto no tanterahako. Hamerina indray ny fandriampahalemana eto Madagasikara. Amin'ny lafiny rehetra. Fidio ny mpanangana fa tsy mpandrava. Fidio ny numéro 25. Fidio Marc Ravalomanana.